Miaraba tompoko pasteur Teddy Andronika avy ao amin'ny trano fivavahana vahaon'ny oloko Ambatomainty no miaraka aminao eto androany tahin'Andriamanitra tompoko. Raha io misaotra amin'ny anaran'i Jesosy rampitany teninao dia mangataka ny fananao masina hiasa ho be voninahitra mba ho azo sapahin-tanana tompony vetin-dresaka izay ho apita amin'ny alalan'izao fandarana izao. Ta io ihany koa ny tsiraray avy mba olona androson'ny teny sy hiaina ao anatin'ny fankatoavana ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Misaotra ny tompontsika ny amin'ity teny izay nomeny tompo antsika ity tia nazava aminao manokana eto androany amina hoe ny fahateran'ny Kristy zay ngamba no resako eto. Mialatsiny tompoko tsy resaka makasika ny 25 décembre isika ny eto androany hoe Noël zay ny afantaran'ny be sy ny maro azy fa ny fanontaniana zay ovanitsika eto androany dia ny hoe ny fahateran'ny Kristy. Ahoana ny fomba fahako mahafantatra fa teraka amiko tokoa marina Kristy? Ahoana ny zavatra tokony ho hita eo amin'ny fiainako, ny alalako ary ny alalan'ny mijery hoe teraka amiko tokoa marina Kristy. Amin'ny fotoana mampety azy angamba no fampiresantsika makasika ny Noël fa ity resaka ity no fampiresantsika eto androany. Raha mijery ny teny tsoratra masina isika tompoka aty amin'ny bokin'ny Matthieu dia izao ny zavatra hitantsika ny ato. Matthieu toko faharoa eo amin'ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo amin'ny anaran'i Jesosy. Ny namangin'ny magy sasany an'i Jesosy. Ary rehefa teraka Jesosy tao Betlehema Jodia tamin'ny andron'ny Herôda mpanjaka, indreo nisy magy avy tany antsinanana tonga tany Jerosalema ka nanao hoe aiza ilay teraka ho mpanjakan'ny Jiosy, fa nahita ny kintany teny antsinanana izahay ka tonga mba hiankohaka eo anatrehany. Ary noho nandray izany Herôda mpanjaka dia nangorory izy mba amin'ny Jerosalema rehetra. Io andalatsoratra masina io ndray no manina moa izy ity? Andalatsoratra masina io no mba hoentiko ao anatin'ny famohan-kevitra n'ilay teny izay napetraka teto manao hoe ny fahateran'ny Kristy. Ity tompoko ny zavatra tsara ho marihana amantsika. Ny zavatra tokony ho hita eo amintsikany ary rehefa tena hoe teraka amintsika tokoa marina Kristy dia ny marina raha io tenin'Andriamanitra iny no jerevana. Ary zay le teneniko aminao manao hoe ty ohatsy tsisy resaka 25 décembre ty resaka ty ny fahateran'ny mpamonjy ty dia tena ny olona zany mampitambatra an'izy io ary misy mpanompon'Andriamanitra moa dia tena samanizingizina fampianarana mihitsy makasika an'izy io manao hoe 25 décembre no anisany fotoana anankiray izay nahateran'ny mpamonjy. Fa ty zavatra pitako amintsika androany ty dia ny hoe raha teraka amiko tokoa marina Kristy dia inona ny zavatra tokony ho hita? Satria raha ty tantara ity dia tantaran'ny Josefa sy i Maria ary tantaran'ny magy sasany zay namangy ny Kristy. Dia zao ny zavatra hitantsika neto. Ny zavatra tokony ho hita amin'ny olona anankiray raha tena Kristy marina niteraka eo aminy dia Andriamanitra no tsy maintsy maniraka magy iaona amin'izany olona zay nahateran'ny Kristy zany. Ozy izy ny Baiboly eto manao hoe ary rehefa teraka Jesosy tao Betlehema Jodia dia ozy izy tamin'ny andro tamin'ny andro nanjakan'ny mpanjaka Herôda io dia nisy mago izy avy tany antsinanana tonga teo Jerosalema ka dia nanao hoe aiza ilay teraka mpanjakan'ny Jiosy. Dia ny nahatonga an'ireo magy ireo tompoko dia hoe andeha hiankohaka amin'izy amin'ny Kristy. Raha ny marina ve zany io Kristy zazakely io ve zany andeha hiankofana? Fa ny tena marina lasa afaka tao anatin'ny fahafambaraka i Maria mba ny Josefa noho ny fahatongavan'ny Kristy teo amin'ny fiainan'izy mivady. Fa te hisintona manokana anao androany raha ny marina zany ny zavatra tokony ho hita voalohany dia hoe
Andriamanitra manatitra magy eo amin'ny olona zay misy any Kristy. Inona moa natao hoe magy? Iza moa no magy? Ny magy tompoko de voasokajy manokana olona ara-panahy, olona ny fanapahana ara-panahy. Hitantsika zany aty amin'ny bokin'ny Daniel eo amin'ny Daniel toko faharoa de jerevanao tsara ny teny soratra masina atao amin'ny bokin'ny Daniel toko faharoa eo anandiny ny 770 amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Zao ny voasoratra ato. Daniel toko faharoa andiny 770 eo ihany. Ary tamin'izany ozy izy ny mpanjaka de nanandratra ny Daniel ho lehibe ka nanome azy zavatra maro sady lehibe, ary de nanendry azy ho mpanapaka any Babilona sy fehiny rehetra, sy ho lehibe ny mpanapaka ny olon-kendry ny Babilona rehetra. Jerevanao reo tsara raha mijery amin'ny teny soratra masina io sikany de ambaran'ny Baiboly fa nisy lehilahy anankiray antsoina hoe Daniel. Io Daniel io tompoko rehefa tsy nandoto ny tenany tamin'ny reo karazana sakafo hoan'ny mpanjaka tamin'ny vanim-potoana zay nifehezana izy ireo teo amin'ny toerana zay nisy azy, de inona ny résultat positif atao anatin'izany raha mijery ny Daniel atsika toko voalohany andiny 20 de ozy izy ny Baiboly manao hoe ary ny amin'ny fahendrena sy ny fahalalana rehetra izay notonon'ny mpanjaka azy, zay nanontaniany mpanjaka azy afady, de hitany fa nanatombo impoloeny noho ny ombiasa rehetra sy ny piskidy izay tao amin'ny fanjakana rehetra i Daniel. Ary Daniel de nahatratra ny taona voalohany nanjakan'ny Koreos mpanjaka. Raha miresaka zany tsika ny manao hoe iza moa natao hoe magy, satria ho iateo hoe rehefa teraka ao aminao Kristy de Andriamanitra maniraka magy iona aminao. Iza moa natsoina hoe magy? Natsoina hoe magy tompo de olona mpanapaka ara-panahy, sy hoe olona ambony amin'ny fitondram-panjakana, na olona ambony ao anatina force, na hoe olona ambony ao anatina fianakaviana no antsoina hoe magy. Fa ny antsoina hoe magy de olon'ny fanapahana, olon'ny fanapahana, fa olon'ny fanapahana ara-panahy. Satria raha mijery an'ilay Daniel 1:20 tsika de manambara fa voasokajy ho isan'olon-kendry tany Babilona ny omby asy, ny piskidy rehetra. Kanefa kosa raha ohatra ka tonga ny fanontaniana zay napetraka ny mpanjaka Nebokadnezara any Daniel de nanana fitombona avy foloeny ny fanapah, ny fahalalany sy ny fahendren'ny piskidy sy ny omby asa i Daniel. I Daniel anefa de voasokajy ho olon-kendry. Zay ny zavatra tsara mariana. Araka an'le teny zay nivakitsika teo ao amin'ny bokon'ny Matthieu ngamba le namakitsika an'le teny teo averiko vetivety le Matthieu toko faharoa andiny voalohany sy ny manaraka de misy an'le tireke de kely iny eo amin'ilay hoe nisy magy eo andiny voalohany de ary ambanin'ny baibolitsika izy de manazava hoe magy égale olon-kendry. Olon-kendry de niverina taty amin'ny testamenta talohatsika de nahita hoe azo ny sokajiana olon-kendry tao amin'ny tany Babilona ireo piskidy sy ny omby asa. Kanefa ireo piskidy sy ny omby asa de tsika malala fa zany olona mpanao fiainana tahaka an'izany tompo de olona manana fahefana ara-panahy. Kanefa kosa nefa rehefa mijery an'i Daniel de mbola nanana foadisy ny fahalalana sy ny fahendrenana nanan'ireo olona ireo i Daniel. Avy aiza moa ny ananana fahendrena? Bokon'ny Isaia mpaminany de manazava ao amin'ny toko 110 andiny voalohany sy ny manaraka. Misy ny fanafiton'Andriamanitra, tsy maninona vakitsika zany fa masoanao koa ne zany eo amin'ny bokon'ny Isaia toko 110 eo anandininy voalohany de zao ny voasoratra: ary nisy solofo mitsemboka eo amin'ny fototry Jese, ary isy mitsemboka avy ao amin'ny fakanozy izy, ary ny fanahin' Jehova itoetra ao aminy. De inona io fanahy io? Manomboka izy eto: ny fanahin'ny fahendrena, ny fanahin'ny fahazavan-tsaina, ny fanahin'ny fanoloran-tsaina, ny fanahin'ny faherezana, ny fanahin'ny fahalalana, ny fanahin'ny fatahorana an' Jehova. Raha jerevanao io fanahin'ny fatahorana an' Jehova, fanahin'ny fahalalana, roa zay.
fanany faherezany telo zay, ny fanany fanoloran-tsaina efatra zay, ny fanany fanoloran-tsaina dimy zay, ny fanany fahendreny enina zay, ny fanany fahatongandreo fito. Jerevanao tsara fa ity tompoko no anisany hoe fanahy fito n'Andriamanitra. Zany hoe Andriamanitra ihany tompoko no manana ny fanany fahendreny. Fa i Satana etsy andany kosa de manana ny fanany hafetseny. Karaha ny ombiasa ny piskidy no nataony mpanjaka Nebokadnezara paralèle tamin'ny Daniel, de hita fa tena niavaka ny fanapana tao amin'ny Daniel raha oharina amin'ny piskidy sy ny ombiasa tany Babilôna. De eo zany no nahitana hoe olon-kendry de olona ny fanapana ara-panahy. Averiko ny antsoina hoe olon-kendry de olona ny fanapana ara-panahy. Tsy ny olona ambony amin'ny fitondram-panjakana no atao hoe olon-kendry, na olona ambony ao anatin'ny fianakaviana, na olona mahitahita, ny olona manan-katao eo amin'ny fianakaviana no antsoina hoe olon-kendry. Fa ny atao hoe olon-kendry de olona ny fanapana ara-panahy, tahaka andry Daniel nahitatsika ny ohatra toaka mitenda tamin'izany fanazavana izany. Karaha tonga ny fotoana zay nahaterahany Kristy de Andriamanitra no mibaiko ny magy sasany. Matoa ny Baiboly miteny manao hoe magy sasany, de mazava zany fa magy zany tompoko tsy ray tsy roa, fa ampahana magy no nampion'Andriamanitra tamin'ny Josefa sy Maria no ny amin'ny Kristy teraka tao amin'ny tokantrano nisy an'izy ireo. Ny ampahana magy sasany anankitelo moa no voasokajany Baiboly tonga nanatitra zavatra tamin'ny Josefa sy Maria no ny amin'ny Kristy zay teraka. Ka miverina amin'le question hoe ny amantarako zany, ny amantaratsika zany fa teraka amintsika tokoa marina Kristy, de misy magy irahan'Andriamanitra iona amintsikany. Tsy isika no mitady magy, fa Andriamanitra no misahirana mandefa magy iona amintsikany. Ary rehefa magy zay no miona amintsikany de mazava zany ny resaka zay fa ny magy tsy mitondra taolana ao atsikany, ny magy tsy mitondra zava-doza ao atsikany, ny magy tsy mitondra ny hevitra ny manokana, fa ny magy de mitondra ny hevitr'Andriamanitra. Ny magy de mitondra fanomezana avy amin'Andriamanitra, ny magy de manala atsikany ao anatin'ny fahambaraka. Satria zay ny zavatra hitatsika ne jerevanao tsara fa io ny zavatra anisany anankiray zay tsara mariana atsikany. Raha tonga ny vanim-potoana, satria ny lalànan'ny jiosy ane raha manaraka tsara tsika ne, ny lalànan'ny jiosy rehefa misy olona mifamofo de tsy tokony ho hita ny toe-jaza ny vehivavy raha tsy efa vita mariazy izy mivady. Fa ny zavatra anisany efa toko de ohatra zao, mbola mifamofo Josefa sy Maria efa bevoka sahady i Maria. Ny olona tsy nalala hoe ny fanahy masina no nanatanteraka an'izany zavatra zany noho ny amin'ny fiasan'Andriamanitra. Même manahy Josefa zany moa tsy de natakatra an'izany raha tsy efa Andriamanitra no nampiona azy tamin'ny alalan'ny fanofo tao anatin'ny tamin'ny alina, de ny anjely Gabriel zay niresaka taminy hoe aza manahy ianao, jerevanao tsara fa ianona zany de natahotra. Izy moa ty izy moa naranera laha ty Josefa zany de natahotra hoe ahoana tokoa marina moa raha mpakatra n'ity vehivavy ty nefa mbola tsy vita ny mariazinay ity nefa efa mitoejaza. De nanana programme izy ampitoetra ny Maria mangingina fa hoy Andriamanitra tamin'ny alalan'ny anjely, aza manao any zavatra tahaka an'izany ianao fa tsy fafambaraka anao ny voaka hoentin'ny vadinao, fa Andriamanitra mihitsy no nandefa ny fanahy masina ary de ny fanahy masina mampitoejaza azy, ary zany no antony manokana mahatonga ny vokatra hitanao io. Afa-baraka zany raha maolona satria ny lalànan'ny jiosy de tsy maintsy torana ho faty raha vehivavy. Fa teo no nahitako tompoko fa rehefa teraka aminao Kristy, miala zay fanany fafambaraka zay, miala zay fanany fanilokiliany zay, zay zavatra zay zany zavatra tokony ho hita. Feziko le resaka ny resako teo idirako amin'ny teboka manaraka. Ny amantarako fa teraka amiko Kristy de Andriamanitra no maniraka magy iona amiko. Iza moa nantsoina hoe magy, nantsoina hoe magy de olon-kendry. Olon-kendry amin'ny fanapana, olon-kendry amin'ny fanapana ara-panahy, izany tompoko nantsoina hoe magy. Izany tompoko nantsoina hoe magy. Ka eto de mazava tsara mihitsy ny teny tsoratra masina eto raha io tenin'Andriamanitra io
no asitsika ny resaka. Ao anatin'izany ihany koa de tsara mariana ny olona ambony eto amin'ny firenena na manana ny maginy azy, ny olona ambony ao amin'ny fianakaviana na misy magy azy, de tadidio zay tsy manana anjara ary tsy afaka misitraka zavatsoa ao amin'ny magy raha tsy manana ny Kristy. Averiko, ny olona ambony amin'ny firenena na olona ambony amin'ny fianakaviana na manana ny magy zay mitakosina aminy sy ao aminy azy izy de tsy afaka misitraka ny tombotsoa ao amin'ny magy raha tsy efa manana ny Kristy. Hitatsika zany tompoko tamin'ny vanim-potoana zay nahitana an'ity resaka ity fa na de magy aza no mifampiresaka tamin'ny Herôda mpanjaka, Herôda tsy manana ny Kristy, Herôda tsy nisitraka ny tombotsoa avy tao amin'ny magy. Fa tany amin'ny Josefa sy Maria no nahitana ny miora sy ny rakitra sy ny zavatra manitra sy ny zavatra zay noentina ny volamena tamin'izany vanim-potoana. Zay zany zavatra tsara mariana manokana amintsika ny ry avako malalako. Ka noho izany, inona ny zavatra andrasan'Andriamanitra amiko? Ahoana no mety atonga aterahan'ny Kristy? De ty tompoko ny zavatra mba hita kely izy ty tao anatin'ny Baiboly mba jerevanareo moa ty zavatra zay nitovizany reto karazan'olona anankitelo samy manana ny maizy azy reto. Raha maka tenitsika ny noho ny amin'ny fotoana tsy vakiko fa meko anao fotsiny toko sy andininy de hitatsika zany ao amin'ny bokyny Lioka toko fa 7 de ny tantaran'ity lehilahy anankiray antsoina hoe Zakaios ity. Raha manomboka amin'ny 9 voalohany ka hatrany amin'ny 10 de misy tantaran'ity lehilahy antsoina hoe Zakaios ity de araka ny ara-tantara de olona manana ny maizy azy io lehilahy io ao amin'ny toerana zay misy azy. Mpamoretra io lehilahy io, fantadaza io lehilahy io, manana ny valeur io lehilahy io. Fa rehefa nahare ny amin'ny Jesosy izy, rehefa nahare fa tonga eo amin'ny toerana zay misy azy ny Kristy, de ny zavatra zay nataon'io lehilahy voalohany de zao navelany mpamoretra azy. Lehibe ny mpamoretra mihitsy moa zany fa tsy hoe mpamoretra tsotsotra. Ary tsy vitan'izany lasa ny azakazaka ny aloha alalana ny vahoaka de nianika aviavy. Naseho ny teo anatrihan'Andriamanitra, naseho ny teo anatrihan'ny vahoaka, fa manana etaeta te ahitany Jesosy izy. Te ahitany Jesosy. Iza moa Jesosy? Raha ny testamenta vaovao John toko voalohany 2 raha hovakitsikany, tamin'ny voalohany ny teny, ary ny teny tao amin'Andriamanitra, ary ny teny de Andriamanitra. Izy no tao amin'Andriamanitra tamin'ny voalohany, ary izy no nahariana ny zavatra rehetra, ary raha tsy izy de tsy nisy nahariana izao zavatra izao na de iray akory azy. Jerevanao tsara fa raha miteny iteny io de ny zavatra hitatsika ny aty amin'ny bokon'ny Genesis toko voalohany 1 de misy teny tahaka an'izao: tamin'ny voalohany izy Andriamanitra naharan'ny lanitra sy ny tany, ary ny tany de tsy nisy endrika sady foana, ary aizy nanota ambonin'ny lalina, ary ny fanan'Andriamanitra nanomba tambony rano, ary Andriamanitra nanao hoe misy ny mazava de nisy ny mazava. John de miresaka Andriamanitra ozy izy na Jesosy antsoina hoe teny. Genesis de miteny fa nanao Andriamanitra tamin'ny voalohany rehefa nahary an'ity lanitra, ty tany sy io lanitra hitatsika io de tena nahary azy tamin'ny araka ny zavatra namboarana. Fa ny zavatra hitany kosa nefa de zao: tsy nitovitoviko ny voninahitry ny tany sy ny voninahitry ny lanitra. Ny lanitra de efa parfait, fa ny tany araka ny tenin'ny Genesis zay namboaran'Andriamanitra no foana. Ny tany no tsy nisy endrika, fa ny lanitra zany mazava ho azy zany fa nisy endrika sady feno zavatra. De ahoana ny fomba nafahan'Andriamanitra nampisy endrika tetỳ ambonin'ny tany? Teny no nalefany. O Jehovah Andriamanitra, misy ny mazava de nisy izany. Zany hoe
in'ilay hoe misiany mazava ilay teny navotsitr'Andriamanitra avy tao ambavana ny antefa tetỳ amin'ny tany iny tompoko ny antsoina hoe Jesosy. Fa ny testamenta taloha fotsiny mbola tsy niantso ny anaran'ny Kristy hoe Jesosy satria inona ny antony? Mbola tsy teraka tao amin'ny tsy mbola teraka tetỳ amin'izao tontolo zao ilay teny. Fa tamin'ny testamenta taloha dia natsoina hoe teny i Jesosy. Fa ty amin'ny testamenta vaovao zay vao manomboka maheno ianao manao hoe Jesosy no anaran'io teny io. Ka ilay Zakaiosy zay lehibe ny mpamoretra tany amin'ny tany Jeriko tany dia ny zavatra nampangetaheta azy tompoko dia te ahita ny teny. Rehefa te ahita ny teny izy dia tonga marina tao anatin'ny tokantrano tao ilay teny tonga nofo dia ozy izy le teny ny resaka mazava tsara tamin'ny Zakaiosy eo amin'ny toko fa 720 iny ihany dia jerevantsika ny aty amin'ny andininy ambanimbany amin'ny manaraka aty dia zao ny zavatra nambaran'i Jesosy. Anio no tonga eto amin'ity trano ity ny famonjena fa izy no zanaky Abrahama koa fa efa tonga ny zanak'olona hitady sy hamonjy ny very. Tsy deklare tao anatin'ny tokantrano Zakaiosy izay teny izay raha tsy efa nahitan'Andriamanitra etaeta mba iona tamin'ny teny i Zakaiosy. Eto zany dia misy olo toerany magy iza i Jesosy. Andriamanitra tsy afaka naniraka an Jesosy tao anatin'ny tokantrano Zakaiosy raha tsy efa nisy etaetany Jesosy aloha i Zakaiosy. Maka ny toerany magy eto izy Jesosy. Ary jerevanao ny teny naloka ny vavany magy fandresena ho an'ny tokantrano io fa efa tonga ny zanak'olona hitady sy hamonjy ny very. Ohatra faharoa ihany koa aty amin'ny boky ny asan'ny apôstôly toko 9 eo amin'ny andininy fa 9 dia zao ny voasoratra amin'ny anaran'i Jesosy. Ary nisy anjelan'ny tompo nilaza tamin'ny Filipo ka nanao hoe mitsanganaka mandehana mianatsimo ho any amin'ny lalana midina avy any Jerosalema mankany Gaza. Dia efitra izany. Dia nitsangana izy ka lasa nandeha ary indro nisy lehilahy Etiopiana tandapany Kadesy mpanjakany Etiopiana sady mpitahiry ny arena ny rehetra ary tonga tany Jerosalema izy mba hivavaka toy izatsika ihany. Dia nody izy ka dia nipetraka tao anatin'ny kalesy ary dia namaky teny tao amin'ny Isaia mpaminany. Dia hoy ny fanahy masina tamin'ny Filipo andeha manatonaka dia mankanesa amin'io kalesa io. Ary Filipo ny azakazaka nankeo aminy dia nandre azy namaka ny teny tao amin'ny Isaia mpaminany ka dia niteny taminy manao hoe moa fantatrao va izay vakinao 1:30 fa hoy izy ataoko ahoana moa no fahay raha tsy misy mpampianatra. Ary izy dia nangataka tamin'ny Filipo hiakatra niara hipetraka taminy tao amin'ny kalesy ary zao no teny soratra masina zay novakina tao nentina no vonona tahaka ny ondry izy ary tsy ny oloabava tahaka ny zanak'ondry moa teo anohan'ny zanak'ondry eo anolohan'ny mpanety azy 33 ny fietreny tena no nanaovana azy resy lahatra ary izy no alalany amin'ny ny arabelona taminy fa ny ainy ny sorony tamin'ny tany 34 ihany. Ale tandapa namaly an'ny Filipo ka nanao taminy hoe masina ianao ozy iza moa izy nilazainy zany mpaminany izany ny tenany ihany va ozy izy sa olo-kafa. Ary teo amin'izay Filipo no nanomboka ny lohabava taminy dia nanomboka nanazava ny teny soratra masina taminy ary nitory an Jesosy taminy. Ary rehefa nandray izany teny zany izy dia tonga teo amin'izay nisy rano dia hoy ilay tandapanana hoe ino ty ozy izy misy rano ka inona no manakana anazy tsy atao batisy. Ary jerevanao tsara moa zany toy izany resaka zany ary teo zany dia natao batisany fibebana izy i lehilahy 37 dia hoy Filipo taminy raha mino amin'ny fonao rehetra ianao dia aza tao ihany hoe ary dia namaly izy ka nanao hoe mino aho fa Kristy ihany ozy izy no zanak'Andriamanitra. Dia nanino dia nasaina ny janona ny kalesy ary izy roa lahy ary nidina izy roa lahy dia Filipo sy ilay tandapa ihany no nidina teo ka dia nanao batisa azy tamin'izany. Wow dia raina Jehovah jerevanareo tsara moa tompoko zany zavatra zany. Eto dia manam-porofony ray fa misy an'ity lehilahy anankiray Etiopiana ity
araka ny vaky teny zay ny vakitsika teo hoe amin'ny andininy firy izy teo andininy enina amby roapolo sy ny manaraka eo tsy olona ambany ty olo ty fa olona manana ny maizy azy ary tsy vitan'olona manana ny maizy azy fa olona natokisan'ny mpanjaka kanefa io lehilahy io na de manana ny valeur any azy miala firenena tonga tany Jerusalema ambany iny andeha hivavaka ary efa tonga tao am-piangonana de nivavaka tahaka nataon'olona rehetra ary tonga ny fotoana ny firavany fotoana de nandeha nody de mipetraka ao anatin'ny saretiny izy kalesiny raha ny kalesy moa zany am'izao vanim-potoana iainantsika kehitriny zao io raha ohatra ka zany valeurana fiara na valeurana zavatra fitateram-bahoaka no resana zany de valeurana fiarakodia raha inona moa zany no V16 zay ngamba raha tsy diso ny fitadiko V16 zany anisan'ny tomobile zay tena hoe hika farany amin'ny fiarakodia am'izao tsika miteny akehitriny zao raha 2022 no resaka de ny olona zay nanan-karena sy nanan-katao tam'izany vanim-potoana zany de mitaingina voiture zany hoe raha amin'ny taonatsika akehitriny zao de fiarakodia farany lafo indrindra kanefa ny zavatra anisan'ny nahagaga tompoko avy nandeha nivavaka io lehilahy io fa ao anatin'ny fiarakodianao izy de mbola manino mamaky baiboly mandany fotoana mandinika ny teny ny faminaniana zay nisoratany mpaminany Isaia mba akory tompoko zany alinany zany lehilahy zany eto ny nahitako tompoko fa tena manino te afantatra ny mombamomba ny teny izy te afantatra ny mombamomba ny teny zany hoe te afantatra ny mombamomba ny Jesosy hoe iza marina mo tsy nataon'io lehilahy io hoe ampiazy ny sakafom-panazy zay no azony tao amin'ny fiangonana tany Jerusalema fa eny an-dalana izy de mbola tsy mitsahatra ihany mandinika ny teny tsoratra masina mba jerevy mo tompoko zany etaetan'olo manan-karena izany etaetan'olona manan-katao zany ka ny zavatra misy rehefa nanana etaeta izy Andriamanitra no naniraka magy iona taminy izy andray no misolo toeran'ny magy eto i apôstôly Philippe nay nisolo toeran'ny magy nampion'Andriamanitra tamity lehilahy Etiopiana ity teto inona ny résultat ny oentin'ny magy rehefa tafahoana tamin'ny lehilahy Etiopiana na zava taminy teny tsoratra masina zay nivakiny ary rehefa nandeha teny an-dalana ka nisy renirano de nijanona ny fiarakodiany zareo de natao batisan'ny fibebany io lehilahy io ka nandray ny famonjeny wow jerevanao zany rehefa misy etaeta tompoko ao anatin'ny olona anankiray hitady an'Andriamanitra te ahita an'Andriamanitra te iona amin'ny teny de Andriamanitra misahirana foana mandefa magy zany hoe anoany zany misy magy foana permanent anoany fa mety tsy tafahoana taminao io magy io mety tsy fantako firy taona anao zay no nivavaka firy taona zany hiditra tao am-piangonana fa mety tsy niona tamin'ny magy jerevanao nefa ty lehilahy ty ne mety mivavaka foana ne miviady vavaka foana mandeha any Jerusalema foana izy koa manakatao lazy teo tonga any Jerusalema foana mandeha mivavaka fa mbola tsy nona tamin'ny magy fa rehefa nanomboka nanana etaeta iona tamin'ny tenin'Andriamanitra izy rehefa nanomboka nanana etaeta mba ty afantatra mombamomba ny teny izy teo Andriamanitra no naniraka iny magy niona taminy wow tompoko raha tianao Andriamanitra niraka magy eo aminao de ny zavatra tokony ho hita aloha tokony anana etaeta ianao androso hitady an'Andriamanitra fa rehefa olona ateran'ny Kristy de tsy maintsy misy magy zay no ran'Andriamanitra miona am'zany olona zany ary mitondra zany zavatso zany amin'ny olona maranako azy maraparanako ny fanoarana de atao amin'ny isan'ny apôstôly any atao amin'ny toko 10 de misy tantaran'ity lehilahy anankiray tsina hoe Cornelio ity eo any andiny voalohany farokatra sy ny manaraka eny vakitsikany ary nisy lehilahy anankiray ozy izy atany Kasaira atao hoe Cornelio kapiteny tamin'ny antokony miaramila atao hoe Italiana ary mpivavaka tsara sady natahotra an'Andriamanitra izy mba amin'ny ankonany rehetra ka nanao fiantrana be tamin'ny olona sady nivavaka tamin'Andriamanitra mandrakariva ary izy de nahita miariary tamin'ny fahitana rehefa tokony ho tamin'ny ora fahasivy atoandro fa iry nisy anjelin'Andriamanitra niditra tao amin'ny ka nanao taminy hoe ry Cornelio ary noho nibanjina azy izy de raiky tahotra ka nanao hoe ahoana tompoko ary hoy izy ny fivavakao sy ny fiantranao de efa tafakatra ho fampatsarovana eo anatrehan'Andriamanitra koa ankehitriny manira olona akanjopa ka hampanalao Simona anankiray izay atao hoe Petera mitoera ao amin'ny Simona mpandokoditra izy mipetraka ao Simona mpandokoditra izy eo amoron-dranomasina ny tranony toy izy atsika ihany
eo aloha janontsika eto tsy maninona zay rehefa anao tsara eto ndra tompoko a de misy lehilahy efa mpivavaka tsara io lehilahy io a matahotra an'Andriamanitra io lehilahy mba niankonany a ary manao asa fiantrana io lehilahy io zany hoe chrétien zany io lehilahy io fa io lehilahy chrétien io kosa nefa Andriamanitra mbola nahita hoe misy zavatra banga amin'ny fiainan'io lehilahy io ka zay zavatra banga eo amin'ny fiainan'io lehilahy zay tsy afaka mazava zany resaka eto tompoko a fa raha miresaka zany tsika ny hoe Hérode zany de galina fahavalon'Andriamanitra. Hérode zany de galina izay mitsangana anohatra ny zanak'Andriamanitra ka rehefa mitsangana anohatra ny zanak'Andriamanitra mazava ho azy zany zay fa iny devoly zany zay de ny fanahy niasa tao amin'ny Hérode de fanahy nanohatra ny zanak'Andriamanitra jerevy mo raha mitoy eny nivaky teny de nangataka ane izy tamin'ny magma hoe alomba omeo anareo anany toerana zay misy an'izany nateran'ny Kristy zany fa ho avy andeha iankohaka aminy fa nandaingana izy matony fanahy masina no naniraka anjely niona tamin'ny nanome tolosaina ny maga hoe aza miverina any amin'ny Hérode nareo satria fantatr'Andriamanitra tsara ny hevitra zay tao am-pony Hérode fantatr'Andriamanitra tsara ny fanahy zay niasa tao amin'ny Hérode ary jerevy moa ny résultat hita fa novonony Hérode mpanjaka avokoa ireo zaza latsaka ny rotona rehetra tao amin'ny toerana zay nisy azy satria voateraka i Kristy de mazava ho azy zany zay zany fa hitsangana zany io zaza io ny ray androany a de hiala eo amin'ny fitondram-panjakana izy a de tsy afaka anapaka zany izy zay zany ny zavatra zay masaka tao am-pony tao ka renao rehefa mitsangana mono ny zanak'Andriamanitra zany fahavalon'Andriamanitra zay ary rehefa fahavalon'Andriamanitra egala zany zay fa devoly fa rehefa teraka ao aminao Kristy de ny zavatra hita eto tompoko tokony angorohoro eo anoloanao ny fahavalo tokony angorohoro eo anoloanao ny fahavalo ka ny fahavalo zany tompoko de ny fahavalonao a de ny fahavalo manakana zay rehetrarehetra zay manakana ny fanosoanao ara-panahy manakana anao hitomba amin'ny fahamarinana manakana anao hitomba amin'ny fahamasinana manakana anao hitomba amin'ny fitadiavana an'Andriamanitra manakana anao tsy hiomana ho amin'ny fampakaram-badany zanak'ondry manakana anao de ireo no antsoina hoe fahavalon'Andriamanitra de ireo no antsoina hoe Hérode ka tsy fantako inona ny fanahy ny Hérode zay efa miasa manakana anao ankehitriny fa tokony tsy atahotra any amin'izany ianao fa aokane Jehova hitsangana amin'ny maha izy azy satria nge rehefa Jesosy nge no mitsangana amin'ny maha izy azy a jerevanao moa tompoko aty amin'ny bokin'ny John toko 7:20 eo amin'ny andininy 5 ambaran'ny baiboly ary reo de namaly azy manao hoe Jesosy avy any Nazareta no tadiavinay hoy Jesosy taminy izao no izy ary teo koa i Jodasy ilay atao hoe mpamadika azy ary raha Jesosy vo nilaza taminy hoe izao no izy de niaontra ireo ka de lavo tamin'ny tany wow zay rehefa tsika tompoko fa rehefa tonga ny olona zay hitsangana anohatra ny Kristy de eo Jesosy rehefa mitsangana amin'ny maha izy azy mangovotra eo anoloana miakarapoka eo anoloana ny fahavalo ray manontolo ka raha teraka ao aminao marina ny Kristy tokony angovotra eo anoloanao ny problème maro samihafa raha ohatra ka zany ka manana tokantrano tsy de milamina loatra anao ny vadinao mety manakatsakana anao mazava zany fa tsy ny vadinao moa le ratsy am'izay fa ny fanahy zay mampiasa ny vadinao no ratsy raha ny marina teraka ao aminao Kristy tokony angovotra eo anoloanao zay fanahy mampiasa ny vadinao anakana anao ivavaka zay raha ohatra zany misy karazana blocage zay mitsangana eo anoloanao manakana anao amin'ny fandrosoanao manakana ny tsenanao androso manakana ny tokantranonao hiakatra manakana ny business zay ataonao mba hisy tombony Hérode ane zany raha miteraka ao anao Kristy tokony ankohaka zany fa inona ny problème antsikany fa inona tompoko no mahatonga inona ny mahatonga ny fahavalotsikany tsy mety mikohaka eo anoloantsikany tsy mety mianjery eo anoloantsikany ny valiny tompo de tsotra mahitsy pasteur Totomanina Teddy Andronique androany mampianatra anao satria tsy ampitenin'Andriamanitra isika tsisy akoatran'izany io satria tsy ampitenin'Andriamanitra isika bokon'ny Jaona de milaza ny marina ho izy ho anafaka anareo tsy ho andevo ny marina no afaka anareo tsy andevo donc zany rehefa ao tsara tompoko ny tombony fahamarinan'Andriamanitra ao anatsikany ao fahalalantsika ny tenin'Andriamanitra tsy maintsy miangovotra eo anoloantsika rangany fahavalo fa ny problème matony fahavalo tsy mety miankohaka eo anoloantsikany matony fahavalo tsy mangovotra eo anoloantsikany tsy ampy zay le fatra ny tenin'Andriamanitra amintsikany tsy ampy ny fatra ny fahalalantsika tsy ampy ny fahalalantsika ny tenin'Andriamanitra ka eto tompo de milaza aminao manana etaeta mianatra
manana etaeta amin'ny fanetretena mampitombo fahalalana mandroso amin'ny tenin'Andriamanitra mba mianatra ny soratra masina fa aza manao ary zato mpandrina io amin'ity resaka fivavahana ity a reny olona rehetrarehetra hitantsika ny mandroso amin'ny fiainana le manompo an'Andriamanitra reny ka mandeha am-pamarinana vokatra ny tenin'Andriamanitra reny fa misy amin'ny olona nge 4 taona tena mifona misy mpanompon'Andriamanitra ne tompoko e 10 taona vera lahy ianao no torina ny filazantsara de mbola mitsipozipozy foana ny fiainanao mandrakandroany vady ao anatin'ny tokantranao zara raha mba mihinan-kanina nefa mpitory filazantsara tsy norma tompoko zany fahalalanao zany kristianina ihany tsikany fa miaina tahaka ny fiainan'ny Lazarosy miaina tahaka ny fiainan'ny Lazarosy zany hoe tsisy tanan'Andriamanitra mampiakatra anao miakatra ka amaranako azy hitanao any Andriamanitra mba lesina tiako menanao ty sosikevitra mba tiako menanao ty raha lasana baviko amin'ny tompo zao ny zavatra misy tongotra efatra zay mampitoetra zay moa zany mampiorona na mampitoetra atsikany ao amin'ny Kristy Jesosy de tsotra be ny voalohany raha manazava ny tongotra efatra zay mampiorona sy mampitoetra ny tompo atsikany ao amin'ny Kristy de ny voalohany de nini ny voalohany de ny fiainam-bavaka mila olombavaka mifakazara amitsitozy izy Joba de iadana anao ary zany tonga avanso eo aminao ary ny faharoa de nini ny famakinany Baiboly mamaky Baiboly matetika satria ao anatin'ny tenin'Andriamanitra de milaza dinio zay lazaiko izy izy fa omeny tompo fahazavan-tsainany am'zany anao 2 Timothée 2:7 no miresaka an'izany dinio zay lazaiko zany hoe dinio ny tenin'Andriamanitra vakio ny Baiboly de wisy esprit d'intelligence fanany fahazavan-tsaina ary ny fahatelo de zao mila tsikany mila olona miaino ny tenin'Andriamanitra mila miaino toriteny matetika satria ao anatin'ny tenin'Andriamanitra tompoko no azahotsika ny révélation ny tenin'Andriamanitra mbarany mpanao salamo de hoe fanilony tongotrako sy zay le niteneninao zay mihitsy izy zany hoe rehefa mandeha amin'ity tany feno aiziny ity nao fa rehefa misy ny tenin'Andriamanitra manazava anao milamina ny zavarehetra ao anatin'ny tenin'Andriamanitra nazahotsika ny finoana Romaina 10:17 de milaza ny finoana de avy amin'ny toriteny ary ny toriteny de avy amin'ny tenin'ny Kristy rehefa tsy tia tenin'Andriamanitra matetika ianao de tsy tombo mihitsy ny finoanao mazava be zany ary ny faefatra farany de ny fiderana mba ome voninahitra Andriamanitra amin'ny asany tanana ome voninahitra Andriamanitra ny amin'ny fanambinana anao jere fotsiny motompoko an'ireo olona azo ny hoe Covid-19 tony ny verinao moa zany fa 4 millions moa zany tompoko ny bouteille d'oxygène anankiray ampiasaina ao anatin'ny une journée nefa tsika ty miaina amina rivotra isanandro 24/24 miaina amina rivotra raha facturen'Andriamanitra ne tompoko zany oxygène omena atsika zany tsy voavidim-bolo zany nanomboka tamin'ny feptaona na velomantsika ny mandraka amin'ny taona zay afahanao miaino azy ao fa eo indrindra zany tompoko no anisany antony mba tokony mba omenao azy ny voninahitra de raha izy fa magaga na mandalo sedra na mandalo ady azy ozy izy tenin'ny Joba zay na de amono aza izy de mbola namarina ny lalako eo anatreny wow zany tompoko ny toepon'olona feno fakasitanan'Andriamanitra manomeza voninahitra azy amin'ny zavatra rehetra zay mitranga eo amin'ny fiainanao fa Andriamanitra tsy mba diso amin'ny fanapahan-kevitra tsy diso amin'ny fanapahan-kevitra zay rehefa anao Davida na de matianaka zay Davida de Davida mbola nisaotra an'Andriamanitra miaramila rehetra nijery oay ina ry ty adalan'ny mpanjaka ary maty ny zaza mihinan-kanina ianao sotro rano ianao fa narara ny zaza ny fadianina ianao de izy Davida za anatiny amin'ny toerana misy azy dikan'izay nakasitraky Davida tamin'ny zavatra nitranga teo amin'ny fiainany fa tsy nanometsina an'Andriamanitra ialao ny fanomezantsina an'Andriamanitra eo amin'ny zavatra mitranga eo amin'ny fiainantsikany fa ny zavatra rehetra de miara-miasa masoa zay tian'Andriamanitra ka ny tongotra efatra zay iorenany finoanao eo anatrehan'Andriamanitra iorenanao amin'ny Kristy ny fidirana ny finoanao ny toriteny ny famakinao Baiboly ary nina ihany koa le voalohany le niresako taminao teo teneny le olona eo akaikinao io fiainam-bavaka retoboko fiainam-bavaka ka raha fitiliko zany zay lesina zay nomeko anao tao anatin'izay rehetrarehetra izay de ozy itsika n'le questiontsika de hoe ny fahateran'ny Kristy ahoana ny amantarako sy amantaranao fa teraka aminao Kristy misy magy iran'Andriamanitra iaona aminao ary raha ohatra ka zany ka atonga ao amiko ihany koa zany ahoana ihany koa zao no atonga ny fahavaloko ihany koa iko natrehako de iny efa nazavaiko taminao reteo ireny
zay ndray tompoko ny sakafom-panazy azony zaraina tamin'ity androandroany ity a raha malinanao moa zany rehetrarehetra zany de afaka mitohy foantsika ny amin'ny fifandraisana ao anatin'zany rehetra zany kanefa kosa de misaotra an'Andriamanitra fa tsika de manana fotoam-bavaka goavana zay totosaina eto Antananarivo ery Ambatomainty ao amin'ny espace pika Ambatomainty ao no fanatanterahitsika ny fotoam-bavaka isaka ny asabotsy zay manomboka amin'ny 6 vora maraina iarano amin'ny tenako moa mazava ho azy miresadresaka ny sitrapon'Andriamanitra atsikany ary fantaro ny zavatra rehetra azony mafy zay tsara ary ny marina ihany no afaka anao tsy ho andevo pasteur Totomanina Tedy Andronika niaraka taminao teo tahin'Andriamanitra tompoko